miarabantsika rehetrarehetra zany a nareo gasy eto France sy manerana ny tany. Za moa zany dia misolo tena amin'ny lafiny fampilalaovana amin'ny fito amby roapolo jona io. Raha ny marina arendrina 6e édition mivoatra araky ny réseau fivoarana zay a, manaraka ny loha hevitra teo hoe malagasy mitraka mivelatra, ary mivelatra dia miara-miasa mifandrimpona ao ny rencontre malagasy serasera ho avy eo ampilalao koa, dia ny entraide fraternité efa mifandrimpona koa, ny association vie mifandrimpona koa, zany hoe ny samy gasy zany dia efa mifandray a. Dia ao koa ny vazako anao marionnette zany, dia ny thème moa zany dia ikolona ny zanatsika mikasika ny tantara. Isy ny radio crochet zay fametrahana fanontaniana isan-karazany a mikasika ny tantara sy zavatra alina ary kolo hoan'ny ankizy. Izy dia kolo a sy fitezana koa zany satria sady tezaina zanatsika koa. Zay zany hoe nasanantsika rehetrarehetra hoe tongava zany aza misalasala fa mivoatra trany le fampilalaovana, mivoatra le sehatra, mitraky tsika, mivelatra tsika, ary afinaritra izy. Ary isy loka, misy koa zany a loka efa tonga ao koa zany a ho setriny hoe zay mahavaly an'le izy, fa dia afinaritra io zany a, fa dia tongava daholo tompo. Zay ngamba ny azoko lazaina. Sotranao any raha aman-drenika andriaka fitanena. Za koa dia efa miarabantsika malagasy rehetra na ny eto Frantsa na ny maneran'izao tontolo zao, satria betsakitsika no mankalaza an'ity fahafahana hoe a, satria zay fahafahana zay mihitsy ny mampivelatra sy mampitraka. Kanefa ny raha tsy tsika miaraka miaingy, ary zay mihitsy ny iderako an'le toetsaina hitondranao an'le izy hoe nefa nanao no toanana fa tsy andeha tady zavatra hafa andreo izy songona nandeha mifampisopatra, satria tsika malagasy mila zany a mifampitaiza. Zay mifampitaiza satria sika samitsika dia faly satria misy a ny fiaraha-miasa tsika miaraka misongotra miaraka mivelatra, satria zay mihitsy ny zavatra ilaina. Voalohany zay tena teninao zay ny tena nalaina, ary ny Violette moa dia manao an'izany zavatra ny efatriny ela satria efa 5 amby roapolo taona ty Violette ty teto France no efa vita official. Ny Violette zany ny slogan de bâtir et se bâtir dans l'amour, la foi et l'espérance. Satria finoana ny itondrana n'ity zavatra ty fitiavana ary fanantenana. Ao zany ny zavatra masina satria tsika malagasy efa nalala zanahary talohan'ny nitondrany ny olona hoe manao makristianina. Dia nenay ny Violette amin'ity zavatra ny teneny ity natonga nanteny hoe nenay, satria za aloha nanao voalohany zavatra nentina, dia izao nitoananareo zao dia fifaliana be mihitsy ny andraisantsika rehetrarehetra ny asa, satria ny voalohany dia zao hoe ankalaza fanahy satria nyty ady voalohany ity zay nanomboka tamin'ny faefatra amby folo araky ny teninao teo sy manjary tsy arivo dia ny dadabe tsika azo atao mihitsy hoe dadabe tsika lasa mimezana ala ane le izy satria no tonga tany Madagasikara dia zay mihitsy ny tenin zareo tao amin'ny ministère ny défense hoe ny dadabenareo aza atao anareo rery fa alao dadabe atsika. Dia nekenay satria ny etsika zany etsika ara-panahy, ny olona zay amezantsika voninahitra dia tsika olombelona velona zao fotsiny any malagasy atsika, fa tsika ane tsara fantatra tsika fa tsika olona manam-panahy tena manam-panahy ny malagasy, ao ny haiteny, ao ny zavatra obolana, ao ny fomba fifandrindrana amin'izany hoe fifankatiavana, zany hoe nofika mitampihavanana. Zany mihitsy zany ny ataon'ny Violette, ary ny olona miteny anao hoe ianao efapolo taona nala teto Madagasikara nefa ahoana ianao mbola miteny malagasy tsara ihany, atao ahoana ny fanadinanao ry Jerosalema. Marina zany. Mba manontany anareo dia zay ny mahatonga antsika hoe miara-miasa tsika, miara-mitraky tsika, miara-mivelatra tsika, dia zao mifanohany zao tongava maro fa ho hitanareo ao ho azavain'ny Monsieur William rehefa avy eo ny zavatra ataontsika amin'izany zavatra fa ny anahy moa dia za hevitra, za mitondra ara-panahy, za mitondra araky ny zavatra hoe fitiavan'Andriamanitra, ny aza ny fiainako. Zay meko ny raha aman-dreny William angamba amizana n'izay momba ny endrika isehoany ny ampahanady amin'ny ady lehibe voalohany zay. Misaotra antsika zany nanome ny fitenenana dia afana miaramba ihany koa
ny malagasy teratany rehetra zay manerana azo tontolo zao a mahita sy mandre ity fanazavana atao amin'ny fikarakarana ny faleovatena ny fetim-pirenena malagasy izay ho atao amin'ny fito amby roapolo ny volana Jona zao. Ny tenako moa zany dia mikarakara indrindra amin'ny lafiny teknika. Lafiny teknika satria inona moa no tena araky ny teny malagasy hoe ny asa atao akery atao vita tsy natao. Moramora amintsika angamba mandray an'le zava-misy rehefa misy olombelona tahaka zao mijoro afaka mampiseho. Ary zao indrindra no isorana lehibe indrindra ny association izay fikamanana ny angaviana anampy antsika malagasy. Anampy antsika malagasy. Io fikamanana io zany dia fikamanana mitonona hoe le poilu de la Marne. Le poilu de la Marne io zany dia mipetraka any Épernay eto Frantsa moa zany. Fa olona mpakafy ny tantara indrindrandrindra mikasika ny rehetra zay ao anatin'ny momban'ny ady lehibe voalohany sy ny ady lehibe faharoa, zany hoe taonjato roapolo zany. Ka ampifaliana zany no anazavako eto fa dia nanaiko soamantsara olona reo amin'ny fotoana io ho avy anoana antsika malagasy ka tany hoe soatsika laterakiranay lazatsy hay. Ao amin'ny toerana io zany arène de Lutèce araky ny fampisehoana ohatrohatro zao dia eto fovoany eto zany. Eto fovoany araky ity zany isy toby miaramila tamin'ny taona hoatsangana zany amin'ny tamin'ny ady lehibe voalohany io zay hanao ny fanamiana ara-dalàna tamin'izany hitondra ny fitaovana ara-dalàna amin'izany ary efa ho vita eo zany reo zavatra reo manomboka ny 9 dia efa ilamina soamantsara daholo reo zavatra reo mba tsisiny ny fikorotantanantsika ny fandehan-draharaha 7 ny tiako hazavaina kely fotsiny zany dia io fikambanana io dia fikambanana efa miforona hatramin'ny ndraiky amin'ny 700 ary olona mpakafy ny tantara, mpakafy ny fanamiana, mpitahiry ihany koa ny antotantaratasy rehetra na ny fampisehoana amin'ny olona aty ivelany zany ny fomba fihetsika sy ny fitaovana nampiasaina tamin'izany ady lehibe isan-karazany zany. Ary dia misaotra anazy sika ho isika satria nanaiky izy ifandrimona amintsika malagasy zany amin'ny fotoana io ary dia manaiky antsika rehetra satria araky ny voalaza teo moa zany ity ady lehibe voalohany ity dia tena tsy fantatra mihitsy satria na isika malagasy na ny olona eto Frantsa na ny akamaroan'olona nefa na ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsaiza moa tamin'ity tena kinina tamin'ny ady lehibe voalohany io nampisehoana ireo firenena 10 zay nandray anjara tamin'izany ady lehibe izany ary isan'izany ny malagasy. Ka zay isan'izay amin'ny malagasy zay zany mba tokony ampiana ary isy malagasy zay monina ao anatin'ny fikambanana eto amintsika ihany koa zany hanao ny fanamiana isan-karazany ampisehoana satria be ireo miaramila tovolahy tamin'izany fotoana zany eritreriny zay tamin'ny natin'ny inony ny antota miaramila isan-karazany na anabakabaka zany na andranomasina zany na tanety zany dia maro zany izy rony hanao ny fanamiana ampahafantarana satria mora mahasarika ny maso ny zavatra tahaka zao ary mora hitan'ny saina ihany koa mba ho lova ho hitan'le taranatsika satria indrindrindrindra ny zavatra tena iverina zany amin'ny matantara azy moa dia zay zany mba isan'ny anjara asa azontsika ho atao mba ho apetraka ho lova ho an'ny taranaka rehetra aoriana. Sotra indrindra mena ny namana ionja angamba manazava ny ampahany hafa zay tsy voalaza teo. Ie, misaotra amin'ny fitenenana dia mbola faly miaravantsika rehetra. Nanapikirany flash mob zany le diarahany rehetra. Ohatrany karazana mita be zany io efa itsika ihany angambany satria efa fahitana rehetra eny. Dia ny fikambanana tany arena no hitondra amintsika anazy io. Zay nampiavaka kely amin'ity taona ity, isan'io flash mob io, tsy mbola nisy hatr'izay. Dia za tsy solitena ny fikambanana tany arena fa raha liana amin'ny asa ataony zareo tsika dia afaka mijery eny amin'ny serasera-pifandraisana rehetra eny. Dia ny zavatra piko kely fotsiny momba n'le arendrina ny fikambanana RFD zany miezaka foana hitondra zavatra tsy ohatry ny fahitantsika hoe te hanao fetim-pirenena dia hoe hanao soirée na zavatra ohatr'izany fa atao tanjona mihitsy hoe hitondra ampahafantatra sy hitondra ny
kolotsaina sy ny tantara sy ny fomba ny Madagasikara aty. Dia izay mahafinaritra ilay fiarah-miasan'ny fikambanana rehetra satria ahafahana mahita hevitra mitondra lavitra foana zany, mahita hevitra vaovao foana isan-taona ahafahana mitondra le hetsika lavitra kokoa sy tsara kokoa sy matihanina kokoa. Dia misaotra ny fikambanana rehetra amin'ny fiarah-miasa. Dia farany koa momba ny lafiny ny fitsipika satria ny fitsipika amin'io andro io amin'ny 7 amby 20 Jona, le arène de Lutèce zany ny toerana sarobidy sady manan-tantara amin'ny fanjakana frantsay aty, ka misy torolalina tokony arahana. Dia eo amin'izay ohatra ny tsy fitondrana zava-mahadomelina ao an-toerana, tsy mahazo misotro toaka, tsy mahazo mivarotra. Dia eo koa ny fikajiana ny tontolo manodidina rehetra zany amin'io andro io, fahadiovana sy ny sisa. Dia mananteny izay fa ny manaraka an'izay ny olona tonga rehetra amin'ny fotoana io. Dia sady asoa zany mahafinaritra ny feonantsika amin'ny fahatongava daholo. Ny mihinam-bary raha moa tompoko misy latsaka saika adino amin'io fa 7 amby 20 volana Jona io ihany koa dia isy dia mirindra sy miangola défilé de mode ka ny fikambanana Miss Madagascar en France no ho ampaingona ary ny mpampiaingo kosa dia ny mpanantalenta malagasy Jaumatana, Marie Laure sy Mialy Seno avy atsy à Lyon. Ary eo ihany koa ireo tovovavy malagasy mpanamboatra volo, taovolo sy mpanampy amin'ny fanatsarana ny tarehy. Efa misy ato hitantsika ato angamba fa mety tsy voaray aminay eto, manana orinasa kely momba an'izany Lily Rakotsafy. Eo ihany koa ireo tovovavy eo amin'ny gasy serasera Frantsa izay efa nanome tanana hanatanteraka an'izany fampiaingona sy fanaovana taovolo izany. Saika adino ny laza an'izay kanefa tsy kely indrindra akory izay voalazako teo zay. Amin'ny ankapobeny ary tompoko lasy tompoko vavy, raha izay rehetra izay no tarafina dia azo antoka fa ny ray apahatelo-ny olona izay ho avy eo dia vahiny avokoa frantsay indrindrindrindra ary ny ambony kosa dia isika malagasy angamba ka aoka isika hijoro modely sy mba tsy hampitranga menatra ny tany izay ny avitsika. Misaotra tompoko. Ny hira manakory hira fahazato taona Ie, misy mba tokony mba asina resaka kely angamba na asina resaka kely angamba tiako ho azavaina kely ireto fikambanana ny Violette reto rehefa nifankahita taminay eo amin'ny réseau fivoarana développement dia hoe ho avoitra daholo ny zavatra vita sy ny songadina satria dia nanantalenta tokoa ry zareo, nanao ny hira fanevan'ny ato-lehibe voalohany izay zato ramatoa zato hitantsika ato zato no tompo-marika tamin'ny fanatanterahana an'izany. Io hira io dia ny fanfara izay ho avy amin'ny fotoana io no ireton'azy. Mihira ny Violette sy ny fikambanana rehetra izay tonga eo dia mihira daholo. Fa izy ity ho alefa ny tolony fa izy zany dia fetsoana misotronao akoa prince satria ny natonga izy ity zany hoe natao ity mihitsy zany nentina nakany ministère ny défense hoe ity ny mahatonga anay mangataka aminareo hifanampy aminay satria zany ity sary hitanareo ity tamin'ny io ty sary ity tamin'ny faha-enimpolo taona zany hoe tamin'ny 60e anniversaire dia sarery no malagasy nitsangana tao dia nampidirina ao numéri io natonga n'ity sary ity eto dia nieritreritrako ny aveo hoe amin'izao fahazato taona zao zany satria ty tamin'ny ady faharoa ty moa natao fa ty zany satria papa ny dadabe moa maty taty mihitsy ny papa velona raha tsy moa avy eo dia zay nanaovana an'ity hoe niantso ny tarana ny rehetrarehetra avy any ivelany la Frantsa vao omena anareo ty zavatra ty fa misy ty tonkiry ty tena milaza sy mahafe tanteraka ary nampiaiky an'ireo zareo miaramila vazaha zay amin'izao fotoana izao mikarakara
toy ny tononoko manokany eto colonel Graf zay any amin'ny ambassade de France nyteny hoe nous vous sommes réellement jusqu'à la mort éternellement reconnaissant mba angamba mba misy dikan'izay amintsika fantatritsika ny dikan'izany zava-dehibe amintsika zany ary olona io de nanome ny fanampiana be dehibe izy moa nanao première page nyity livre d'or ty satria ato daholo zany a na ny état signalé tsika nyty databe zay maty ho an'ny Frantsa ho an'ny la Frantsa ity fa ary izy tena sitrapony satria izy la tokan'olona sady manina moa tiako tenena am'izany tsy mananjoko tsy nananjanjo io fa za la tokan'olona nakaty tena nanao engagement personnel ity boky volamena ity angamba entinao amin'ny RNTVT sy va oentina any mihitsy de afaka manolotra daholo zay te hanolotra rehetrarehetra amizany zay mahatonga ana amitenareo mbola asehoko kely anareo ihany ko ty na de ohatrany hoe tsy tokony de tena zay ny accès nazy am'izao fotoana zao fa ny anay zany a manao concert isaky ny fiangonana rehetrarehetrarehetrarehetra zay la Frantsa mandray a de isaky ny parapatonga ny 2018 ty zany a 2014-2018 a misy fito minimum ny kely indrindra misy mipito a ao anatin'ny taona ray ny concert zay misotranao nampafantatran'izay ny tsy voalazanao teo a zay natrehako tokoa ary natao zay apety azy indrindrindra tamin'ny diany zareo tany Madagasikara dia nisy fivavahana iraisam-pinoana natao tao Apaibe tery amin'ny chapelle militaire avy eo ry zareo a mitetitety amin'ny Madagasikara fa indrindrindrindra nentina teny amin'ny université ary mpianatra 700 teo eo no tena lina nanaraka sy nanadiady momba n'io tantaran'ny ady lehibe voalohany io zay tena tsy fantatry ny akamaroan'ny tanora amin'ny akapobeany na de nisy fianarana ihany aza tany an-tsekoly apahany kely ihany tao amin'ny fandahara tantara no nisy an'io ady lehibe voalohany io akoatran'izay a dia misy ihany koa vinavina ho atao amin'ny taona ho avy hanatanterahana fikaonan-doha iraisam-pirenena momba ny fandraisan'ny Madagasikara anjara tao anatin'ny ady lehibe voalohany ka ny université Paris Sorbonne Paris 4 sy ny eny amin'ny université d'Antananarivo ao amin'ny départementan tantara indrindrindrindra no ao anatin'ny comité scientifique iverina ao anatin'ny comité scientifique ary ny comité technique kosa dia ny fikambanana réseau fivoarana développement sy ny fikambanana ny violety zay zany a no zavatra iseho indray a amin'ny taona ho avy amin'ny fa 2024 atao any Madagasikara io zany io vinavina io ny antony a de mba ahafahana mitrandraka sy mamantatra mampivoatra ny tantara tena nisy arak'izay voalaza teo fa ampahany ihany moa no voalaza teto fa tsy afaka mivalapatra loatra izy satria ny databe atsika averiko tsara arivo sy efatralina no nandray anjara tamin'io ady lehibe voalohany io malagasy dikan'izany a mendrika sy rariny raha mba ho fantatry ny rehetra ny zavatra nisy zay angamba amin'ny akapobeany a raha mbola misy latsaka angamba mbola misy tokoa izy koa amin'ny 17 ny volana jona mpanakanto avy any Madagasikara zay avanana amin'ny fampiomeezana ny ankizy sy ny olon-dehibe ary mpihira sy mpanakanto ihany koa izy andrasantsika ny fahatongavany amin'ny volana jona fa dia anatevin-daharana atsika eo ary eto de isorana ny mpanakanto malagasy zay isaky ny misy etrika fanehoana firaisakina de tonga manohana ny antso atrany matetika aza tsy ampy ny fotoana isehoandro zareo atsehatra ka dia rariny sitsiny angamba raha mba isorana izy ireo toy izany ihany koa tamin'ity indray mandeha ty a de nisy ny orinasa zay efa nanampy dia ny orinasa Jacaranda zay efa nanampy arabola amin'ny afana manao ny kenikenina isan-karazany ny orinasa hafa moa de mbola mety ho avy miandalana eny ihany fa mbola mikenikenina ny fikambanana moa zany tsy lazainy intsony a fa de efa marobe reo nanoana ny antso na avy any amin'ny atsimo indrindra ny avy any amin'ny fikambanan'ny malagasy avy any avaratra dia ho avy amin'ny fotoana io avokoa